Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Mais vartas manambocha faravaka vous la foutre, si vous l'amène. Ça a zo andrich. Manatuna omni galerie 9, tsarlalan, box 8, na building complexe un piflou. Miss Ipurima dolce ade andranga. Tananzi rabe tamaga machuenga. Pampana trapitai kefa, chatara, tukutera, professeur magistra. Investissez dans une valeur sûre. Uprim, mamanul chanao ni le JT. Matezatol la Manul Chanau i reuenta na azoant ca si mure indinja oamn, tolondule, galvabac, tuil siam, amni lux refizei tiavano azi. Matezatol, oamni fanurena na maarcha si matez amni vidin tenan raj. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Adei FIFA lini jai tum klasi tum vavnu han suko tu ka chan nomni zau takari va izau ase nam tiavana si ampana zana yen kyono narakani fon padalam bavau a cham ni farani jeta vejani reu mai tum bavau. Adera ka fatsi ni tsoki ra isara zai vul etsi ni kesa munul nizi uni psul vavazi jajana fatsi ni natu tsini sen pik a fatsi ni motoni zavetra teny aminy inatu. Il est tout la mat voyant de côté tiens ni sampan en ambouche manzak. Et tiens on peut nous mener à rara nifa et tifarani. Et fin baisse car nous voyons que tiens ni rara tout cas ni roko. Tiens qui n'insouni ni fait na kavin. Et ma mère tient ni téléphérique. Arrivez vous là zo viam niandi. Nous amérina na ilai rai kiam di ma poulam zat tapchisa euro. Ou ni secrétaire national ni en tout TGV. Anivelan kus. Mana mafni fitakina ni nous chagos e omban fitantana ni Grande Bretagne e Maurice. Efa mi fama fotanteraka ni raha mahakasika ny raha isara izay vola. Nanao fanambarana androany ireo mpisolo vavasy taoriany fampilazana fikaroana. Natao ny teo anivon'ny polisy pirenena omaly. Bevoka efa miandry ny andro hiterahany raha isano naharegny fikaroana azy io. Dia ny amin'ny tambazotra antserasetraka voateriny ho déclenchena ny fiterahany ary tsy maintsy natao césarienne ihany koa. Tsy mitsaokaraka ny resaka miparitaka izany raha isa fa hôpitaly eto andrenivohitra ihany no misy azy amin'izao fotoana izao. Nandisy ny filazana azy no nikasana molonina ihany koa ireo mpisolo vavazy aina rabarsosy dolo frakotiniana. Ny efatra ambin'ny folo febroary izao no daty tokony aterahany iray isa raha izay vola araka ny taratasy fanamarina nanomeny mpitsabo azy. Tsy maintsy nandray fepetra araka izany ireo mpisolo vavazy ka nandefa io taratasy io ary nanao fangatahana tany amin'ny brigade criminel anemorana ny fianonany iray isa taoriany ireny resabe ny ampangana azy ireny. Omaly anefa iny navoaka ny polisy pirenena ampahibe maso tamin'ny tambazotra antserasera iny ny fampilazana fikaroana azy ka noho ny nahare izany ity farany dia taitra ka voatery no déclenchena ny fiterahany ary tsy maintsy natao césarienne. Raha ny tokony ho izy e io angetsy hoe infraction flagrante andefasana convocation le olona raha tsy mipotra izy noho ny anto maro samihafa afaka mbola manao relance. Convocation faharoa ny enquêteur de rehefa tena tsy mety mipotra mihitsy ilay olona de manao arrestation izy aloha tonga any toerana rehefa tena tsy hita mihitsy izy zay zany vo alefa le avis de recherche or nefa raha isangeva fa tonga tany izay mpisolo vavy e miaraka amin'ny fanamarinana ny taratasy rehetra milaza hoe bevoky olona io a tsy en état tsy ao anatin'ny force sy ny hery efa any miaro teny izy aloha zao satria bevoky izy fantatsika tsara zany hoe une semaine avant-ny fahaterahany ilay olona no andeha ho atao ankety amiko zany aloha tsy réuni ny condition ahafahan'ny olona miaro teny e dia mba tokony ho ajainy zay satria tsika mino afa tantandalàna maro ny Madagasikara raha ny irairay na ary ny zon'ny olona ohatran'izay zon'ny olombelona fanajana zany anisan'ny atao hoe critère ilazana fa tantandalàna ny firenena anankiray dia manamafy foana moa zay hoe tsy mitsoaka io ary nanome toko zay tao amin'izay mpiaro azy a tao amin'ny enquêteur tao amin'ny directeur ny police judiciaire mipotra izy rehefa salama fa ny olona tsy salama kosa tsy azo a
entina mandeha any amin'ny toerana anaovana ankety amin'izay aloha tsy fahafahany aritena. Zao mivokany zany zao teraka mialoha le olona na dia mbola tsy tokony ho teraka ary. Fantatraraka izany fa teraka io marainy io any amin'ny hôpitaly iray eto Antananarivo iray isa fa tsy nitsoaka araka ny vaovao miparitaka eny amin'ny tambazotra Facebook. Manamafy ihany koa ireto mpisolo vavazy fa tsy mitombona raha vehivavy bevoka be no hitolona lehilahy hamono. Izay voalaza fa anisan'ny antony hikaroana ny iray isa. Na izany aza, manaiky ary vonina hiatrika ireo mpanao famotorana izy saingy tokony hajaina kosa ho hiatrany ireo mpisolo vava ny zo mahareny avy niteraka azy. Hoe fikasanan'olona zay moa zany no hiampangana azy, zay ny ao anatin'ny convocation, dia secret de l'information satria zavatra mbola tsy manomboka akory ny fanadiadiana, dia petraka maverina any aminareo ihany le fanontaniana hoe olona bevoka be. Olona bevoka be an, mpitory tohatra ny lehilahy matanjaka, dia olona bevoka be zany ve mety afaka anao tentative de meurtre, fa mbola tsy afaka miresaka aloha zany hoe inona exactement le fandehan'lizy hoe nisy sa tsy nisy an, raha tsy efa mandeha ngamba ny fanadiadiana. Réseaux sociaux zany lasa mahita volana alohan'ny biby e. Lasa nitsoaky sary ny amin'ny Tour Eiffel etc. fa izy ihany dia eto Antananarivo ary vonona iseho amin'ny mpanao famotorana izy amin'izay fotoana ahafahany an amelany ny mpitsabo azy an hiatrika an'izay fanadiadiana izay an, fa tsy mitsoaka izy fa eo izy. Ary vo maraina io ary moa dia efa any anaty Facebook iny, anaty Facebook hoe teraka ao amin'ny na klinika anankiray eto Antananarivo izy an, dia zay zany raha ohatra ka miainga information avy any amin'ny Facebook fa zaho aloha amin'izay aloha mbola tsy nahazo tena information officielle hoe amin'ny klinika aiza na aiza, fa marina fotsiny la voalaza hoe tratra n'ilay choka amin'ilay avis de recherche, dia voatery ny déclenchena na lasa lohan'ny fotoana zany ilay fandidiana azy. Arak'izay le hoe misy olona anankiray a enjehana, dia io araka le obolana hoe quand on veut tuer un chien de on l'accuse de rage, dia ata efa milaza sady zany lay avis de recherche hoe ho anareo zay manafina na mampitrano olondrasy somary misokelikely any zay a ho an'ny fiarovana tant que mbola tsisy didim-pitsarana mbola tsy misy ankety manomboka akory an, dia valazaina hoe olondrasy. Iveriky hoe tokony mba misy zo faravakeliny zay le ino moa filazantsika azy ho an'ny mpanao lalàna le hoe ina présomption d'innocence, rehefa mbola tsy misy didy milaza hoe meloky olona io an, dia everina ozany hoe mbola tsy manatsiny zany hoe innocent zany. Mbola nanamafy ity fanambarana nataony mpisolo vava ny iray isa raha zay vola ity ihany koa ny filohan'ny vadintany sy ny mpanao lavanty eto Madagasikara. Etsy ankilany, tsy mitsahatra manao ampamoaka mahakasika ity raharaha ity ny mpisintona lakolosy eo amin'ny tambazotra an-tserasera Facebook. Nambara ny faniry soerinaivo fa tokony tsisy fanavakavahana eo amin'ireo mpanao meloka. Ankoatran'ny ministry ny fitsarana, voatonona ao anatin'ity raharaha ity ihany koa ny ministry ny fitaterana ho hiatrany faniry soerinaivo. Raha mbola tsy misokatra ihany ny fanadiadiana dia moka profo manaraka indray izy ary mbola mangotraka no ity raha ny filazany. Efa omaly, tokony tamin'ny valoralina no hitan'ny polisy teny Ambadibe ilay zazalahynkely zanaka karaha nampandrara telo taona nisy nankankeriny ny alatsinainy teo te tsy ambodivonikely. Efa tafody eo anivon'ny iray aman-dreny somatsara araka izany Rivan'ny Rioana ary tsy misy atahorana ny fahasalamandra ny fanazavain'ny polisy pirenena. Zany loha raha ny mbaovao fantatra kosa dia tsy nisy vola nivoaka tany amin'ireo ray aman-dreny ity zazalahynkely ity ho dambiny fanafahana azy sy mbola mitohy ny fanadiadiana mahakasika izany. Efa eo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana kosa indray mpangalatra iray avy nanao fanafiana amin'ny tapedina teny amin'ny faritra Bazarma ambodin'ny Sotro no maty voatifitry ny polisy androany atoandro. Nitsoraka avy hatrany tao anatin'ny lakandramin'Andriantany ity lehilahy ity rehefa nifanenjehan'ny fokon'olona sy ny polisy ny SAG sy ny SP4 antaomadinika. Nitoraka azy avy teny amin'ny sisin'ny olona ary namaly toraka avy tao anaty rano ihany koa ity diolahy ity.
Asta e un piasan basteni am niz nu nu tvir niptan jun filamina na arizau mati izau. Avna jumba cashpoint iar cat am nale la joa fani sahta viti zula ala vutia, jai ni fani zavan. Polis ne tira. Tu izau nisar nale fanul tsucha izau nu changa tslavchen posta tine mnisua sonce tektar anjuan. Avnenze ani fuk nu lasin polisi ti jula amnisariti, Kantsura ka avy hatranto anaty lakandranana andriantany rehefa tsy nahita lalana nivoana intsony. Notorany fokon'olona niandry tety amin'ny sisin-drano izy ary namaly tamin'ny toraka ihany koa. Raha ny fanazavana avy amin'ny polisy pirenena dia saika ampiasa ny fitaovam-piadiana teny amin'ny ity jiolahy ity noho izao lavo ny balan'ny polisy izao. Mbola hita teny amin'ny basy revolver izay nisy bala efa tonga nametraka fitoriana teny amin'ny birao ny polisy SP4 Isotry ihany koa ny vehivavy iray efatra amby roapolo taona lasibatry ny alatra amin'ny tampiadiana androany tokony ho tamin'ny mitatao vovonana. Olona telo no nambara ny fanandroba cash point eo akaiky ny lalambi PK0. Ny sarotava avokoa ireo jiolahy ary nampiasa revolver iray avy ny roa tamin'izany. Lasa tamin'io ny vola mandidina ny telo tapitrisa ariary teo vo marina fa iray tamin'ireo avy nanao izay fanafiana izay ity jiolahy lavo ity. Efa eo amin'izay vavao ny tsy fandriam-pahalemana izay hatrany an ny alin'ny alatsinainy teo andeha hamonjy ny toeram-piasany teny ambony moto hitolotra fantatra amin'ny solona anarana hoe Nato no sendra ireo olon-dratsy teny amin'ny sampanana Ambotry Manjakana ny ara-malagasiny. Novelesin'ireo olon-dratsy tamin'ny boiron misy fantsika izy ary mbola nodaroiny ireto farany naratra mafy vokatra izany natoka tsy tanany ainy. Ilay motony ihany anefa no lasan'ireo olon-dratsy fa tsy nisy ny pika ireo zavatra rehetra teny aminy. Mariana fa eo ampanomanana mariazy iny ato sy diary fofombady noho izao nody mandry vokatry ny etraketraky ny hafa izao iny ato fanampanazavana hoentiny Sonia Andrinirina sy Anjara Kotoniraina. Akanjo tokony nanaovany Nato amin'ny rarahan'izy roa kely ny 30 aprily izao no indrisy fa ity nampanaovina azy farany ity. Vao 25 taona monjy Nato izao nodimandry vokatry ny etraketraky ny hafa izao. Ratsahivina dia ny alin'ny alatsinainy teo andeha hamonjy ny toeram-piasany teny ambony moto hitolotra fantatra amin'ny solona anarana hoe Nato no sendry ireo olon-dratsy tetỳ amin'ny sampanana Ambotry Manjaka misy ny ara-malagasy. Novelesin'ireo olon-dratsy tamin'ny boiron misy fantsika ny lohany ary mbola nodaroany ireto farany. Lasa nandeha zany de ny tomobile ya de sao zany de nandeha zay de tonga tetsy amle tetezany etsy amle lalambavao io eto moa misy mpanendaka matetika fa aloatsika aloha zay midiny eto daholo ny olona hoa de ny tomobile oriana mitsilo anay de mitazana avary amin'ny gauche droite ary misy olona re migosy ety amin'ny droite misy olohan'ny tomobile mitazana amin'ny anina mitazana moron-jano rehetrarehetra re amin'ny ilanilana re zany de nandroso mandroso any zay de tsisy atsany anaty rano iny nitazamina amin'ny lampe de poste daholo tsisy trasy tsisy nino nandroso teo amin'ny ara-malagasy nandrosondroso kely any nandrosondroso kely any ngambany eo amin'ny mpanao kifafa sabo 50 metra amin'ny kifafa ny le avaty zany nahita zery amin'ny any ritsy nahita fa le olona avatiny nahita finareo misy zavatra ito e miady ny oraka le any finareo misy zavatra ito de niazakazaka daholo de nije tolotsy io io vao tamin'ny torana sompanika sy anina daholo oka venana sy teto nasina fantsika mihitsy ny namelezana anay satria raha hoe tsy nasina fantsika de tokony pempempo fotsiny fa koka de mety mbola nitifitifirina tamin'ny tontondri satria masony ho foto be daholo. Naratra mafy vokatra izany Nato ka tsy tana intsony ny ainy na de ho aza ny fialanena nataon'ireo mpitsabo. Ilay moto nentiny ihany
no nalain'ireo olon-dratsy tsy nisy ny pika fa mbola hita teny aminy kosa ny finday sy ny vola ary ny taratasy ny ilay moto. Mampalahelo anao hoe maninona raha ilay moto fotsiny nalainao raha hoe inona tsy aritrao fa maninona izy ny finoanao. Dia maninona kora ny eritreritrina ny endaka azy ianao a, tokony hoe nalainao daholo ny telefona ny volany ny permian'ny moto iny. Mbola teo daholo, mbola komple teo akaikiny teo izy mekohaka kely. Maninona raha ilay moto fotsiny nalainao fa tsy nalainao fa tsy ny finoanao izy. Votona alahelo ny fianakaviana indrindra fa hidiary fofombadiny ao anatin'ny fanomanana ny raharaha tanteraka mantsy izy roa amin'izao. Efa azo avokoa ny zava-drehetra fa fotoana sisa andrasana saingy indrisy inatoa izao nodimandry izao. Tena mafy tamiko satria eo ampanomanana andranahanay mihitsy hoe izy ny lasa. Tena tsakako, sarotra amiko ny anadina lasa. Mafy. Amin'ny 9 avril ny soratranay dia amin'ny 30 avril ny mariazinay efa azo daholo ny tsetra rehetra. Manaparitaka invitation sisa hoe amin'ny volana mars zay sisa. Olona tsotra ary tsy mba nananolana tamin'ny fiarahamonina natoa izy no lamatoa ny fianakaviana ary andry ny anteherana hoy ny rainy. Saka, mafy loatra, tena mafy. Betsaka aina sedra nisy fa tena, dia tsy vita, tena tsy vita ny mahao, tena tsy vita. Tsy vita, handrekinana ny lasa. Molomoro izanao keo e, tena, tsy mbola hitanina tamin'ny olona. Tsy mbola nitany io ary ny olona rehetra tena olona fiarahamonina io zanakio tena mafy le mamo zanaka fa mafy tena mafy. Mipirovin'ny olona zany tena ny mampalahelo anahy aminazy mahay manomana mariazy efa ao anaty fanomanana mariazy amin'ny 30 avril ny mariazina zany. Zay ny tena anana efa vita daholo na ny espasy na akanjona mariazy na mipieratra mipitsopitso ny rehetrarehetra dia mampitsapitsaka dia mianjo fotoana sy mikojakojo zay. Zay ny tena tena hoe tena mizanaka maty ny raha ny akizy ro foana zany tena mamany. Zay ny tena manana mafy miainy mafy tena mafy. Tsy maintsy metraka fitoriana manoloana ity vohinana azo any natoa ity ny fianakaviana raha ny nambaran'izy ireo hatrany. Amin'ny zoma izao no andevenana ny tompokolahy. Ho fiombonana alahelo amin'ny fianakaviany dia efa mitaona eny amin'ny diga ary malagasy ireo mpitondra moto rehetra. Efa nitondra fanazavana mahakasika ny fiampanganana fisamborana ny roko donation ao anatin'ny page Facebookiny homaliny anabaviny. Tsy voazao fa efatra amin'ny taona 8:30 no nanenjehana ny roko tamin'ny resaka raharahantokantrano tahaka izao raha ny nambaran'ity anabaviny ity. Ny taona 2:30 fandozana tokantrano sy fampiasana taratasy hosoka no ny ampangana azy rehefa niakatra fitsarana ny faniraraha
dia vao porofo fa tsy meloka iroko ary afaka madiodio tamin'izany fotoana. Saingy mbola niveriny indray ny fitoriana sy ny filazana fampikaroana tamin'ity taona 2020 ity ary vao tsy ela akory izay no voasambotra tany Mahajanga iroko. Nanapa-kevitra ny fiangina intsony ny fianakaviany manoloana ny zava-misy. Aina Rabarso, Dor Rakotiniana. Manana porofo mazava ny antony anenjehana ny randriana Arsan Roko Donatien matetika ve ireo mpitory. Izay no teny miverimberina tao anatin'ny fanambarana nataon'ny randriana Arsan Korifany Donatien anabaviny raha nitondra fanazavana. Maro loatra ho izy ny fanenjehana ny Roko ary tsy vao izao fa efatra amin'ny taona 2020 izay niantomboka tamin'ny fitsapahan'ny olona ny fiainatokantranony. Nosamborina toy ny jiolahy teny Antaninarenina. Andro tamin'ny valora ary nisy tamin'izany. Voapirofa nefa fa tsy nanatsindy taorian'ireo fanadihadiana ka navotsitra avy hatrany. Tsy izao iroko vao noezahana nolotoana toy izao fa efa hatrany amin'ny taona 2020 izy no nahitana kritika sy nahitana zavatra be dia be no ohatrany hoe nandotoana anazy izany. Fa ny tiako tonoana kely eto dia ny hoe anontany raha manana porofo ianareo dia aiza ilay porofo satria efa hatreto dia nilotoana foana izy hoe nanao taratasy hiosoka hatramin'ny taona 2020 izay mariniko eto fa efa nandeha fitsarahana ary efa voaporofo tanteraka fa tsisy taratasy hiosoka nikasika ny fiarany Q7 ary nahazo fahafana madiodio izy tamin'izany araka ny fahitantsika anazy hoe iny izy fanoseho tary, iny izy fanoseho tary. Dia lama ny fiainana nanomboka teo. Ny ely teny amin'ny tambazotra ny tserasery indray ny taona 2020 afa voapanga ho nandao ny tokantrano ny Roko ny sandoka ary nampiasa taratasy hosoka momba ny fiara Q7 nentiny. Rehefa niakatra fitsarana nefa voaporofo ihany koa fa azy ilay fiara ary tsy misy ilay taratasy hosoka nanendrikerihana azy ka navotsitra afaka niriari. Saingy mbola nitohy ihany anefa io fiampangana azy io. Aty amin'ny taona 2020 aty ary vao tsy ela akory izay ny teo anivon'ny zandarimarim-pirenena no namoaka fanambarana fa voasambotra tany Mahajanga i Roko. Hatreto mbola tsy naharivo avao mahakasika azy ny fianakaviany ho hiatrany ity anabaviny ity hatramin'ny nisamborana azy tany Mahajanga. Tonga indray ny taona 2020 dia naverina nampangaina indray izy fa nanao taratasy hosoka dia mangataka izany aiza ilay porofo manambarana izany dia mangataka ihany koa fa izao izany dia famoronana fa hoe nahitana zava-mahadomelina tany aminy dia nahitana an'izao tsy dia haiko loatra ilay tantara fa dia mangataka koa aiza ilay porofo manamarina izany satria rehefa tsy voaporofo izany fa diso rehefa tsy voaporofo izany fa hoe marina izany ilay nitoriana anazy tany amin'ny taona 2020 dia amoronana fitoriana vaovao izy. Dia izay izany tiako fantarina eto hoe aiza ka ilay porofo manamarina azafady indrindra tompoko hoe marina avokoa ireny zavatra nitoriana anazy ireny. Mangataka amin'ireo tompona andraikitra araka izany ny fianakaviany Roko mba hijiry akaiky ity raharaha ity. Mbola hisy fiampangana vaovao indray ve aorian' izao hoy Kory Donatien. Nanapa-kevitra ny tsy angina intsony izy ireo ary mangataka amin'ny mpitory mba hamoaka porofo mazava manoloana ireo fiampangana marobe. Efa andeha hivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika isan'ireo simba tanteraka ary ilaina fanarenana aingana ao mananjary ny fonjabe any antoetrana raha nitatitra avy amin'ny Nations Unies eto Madagasikara. Lasa niteraka aretina ho an'ny voafonja ny fampitambarana azy ireo ho hevitra iray noho ny faravana ity toby fanarenana tamin'ny fandalovan'ny batsiray tao mananjary ity. Ndeha rahantsika ary ny fanampanazavana mahakasika izay. Mirongatra ny aretikibo, aretikoditra sy ny maro hafa amin'ireo voafonja tao mananjary. Tsy maintsy nampirasina hevitra ireo voafonja lehilahy satria isan'ireo fotodrafitrasa ravan'ny batsiray ihany koa ny fonja tany an-toerana. Na izany aza, mbola dibo-drano ihany ny hevitra no itoerana izy ireo amin'izao raha nitatitry ny firenena mikambana eto Madagasikara izay tonga nijery ny zava-misy tao mananjary. Nafindra tany amin'ny toerana hafa heverina ho azo antoka kokoa ireo vehivavy sy ireo zaza tsy ampitaona voafonja. Tsy zarizary ihany koa anefa ny toerana nandraisana azy ireo satria sady mando no tsy mifefy izany. Isan'ny fotodrafitrasa mila fanarenana maika ny fonja tahaka itony. Mananjo iaina tahaka ny olon-drehetra mantsy ny olona amin'ireny seham-panarenana ireny. Faritra nitondra takaitra goavana indrindra tamin'ny fandalovan'ny batsiray mananjary. Ravavokoa ny seham-piarian'ny mponina
nici în funene, nici în funene, nici în bunen. Rani antuta ni safaran vorai avea ni BNGRC, ni arivateu de misaru am si fuli ronu dmanji, ca ni rekam fitpul avea ni reu avea uikungu afku. Misaru arif srael la si raiet maeri ro chabuin. Si vem valpul si fadzatu si arif si ennali ro tsmenț na finja tueran, izai nu țin zarain am na tueran a si vem si fulu, adresa na vunz maikiru chabuin. Mi total valom valpul si fadzatu fitu arif kusa, ireu chanurav. Afat nana kia nani sul mbava mbaoka ni kungu izaina nambar. Utukuni anamboara ndala nampfande ni distrike manira nani nus ni vula ni njamna. Anamboara nani teleferike ni sekretera nasional ni antuk TGV. Noza venja somar maka eri fama miltena ni teleferike. Arizai vula azo avem nyani. Nua merina nani vula reke amtima pula mzata pchisa euro. Ni tunja fana zavana makasika ni feteza ni asa fana mbora ndalana anju favaracha yang QEs. Tatu bavao ni anju lalaina anju ya masi, Stefan, rakuti malala. Tezi chamafu ni sulumbav mboka ni kungu, razafti androfa Brunel. Fatsitunga ta ni kungu, iziteno vumafu tamfandoluwa mbatsarai ni flumpirinen. Nuni arati ndalan. Nukian tamzan fatsila rapamena nfanovana teleferiki, artuku ni apesiana namboara ndalan. Ampifandrero distrika semifolo amin'izato manerana nosy io volana indra amin'io. Zavatra samihafa izany raha nifanazavana nentin'ny sekretera nasionalin'ny antoko TGV era somarmaka. Izaho aloha tsy mimikevitra aviny amin'izay, tsy mimikevitra amin'ny depute Brunel amin'izay. Inona moa ilay atao hoe manota fady, inona ilay fanotana fady, io ohatra ny loza rehetra io. Nanota fady koa izany tany velany lalovan'ny siklona, nanovan'ireny tolatrano ireny. Fa izay moa ny fijerina anazy a. Mety ataoko hoe mbola fijerina manokana izany. Ary ny filazany koa fa ny ohatra hoe tsy mbola laharapamehana ny teleferika fa tokony vola anaovana an'io tokony anaovana ny lalana. Io a ohatra ny tokantrano ihany hoe raha ianao samby bola hividianana tômôbila dia inona mezan'ny banky anao vola ary matoa ny mpamatsy vola na mey vola zay ataoko hoe le fototra fitrasa ihany ny amerenana vola amin'ilay mpamatsy vola samihafa ne izany dia inona azahoana vola fa kosa ny fotoanam-panjakana efa mijery ny vola rehetra namboarana n'izany lalana zay lateneny izany hoe mampifandray an'ireo distrika rehetra zao ka tsy tokony hafangarona izy fa ny teleferika dia efa io ataoko hoe tao anatin'ny velorano nataon'ny filoa dia taterahana izy io fa raisina kosa ny heviny hoe tokony hijery bebe kokoa zany a an'ireo lalana mampifandray an'ireo distrika ary efa manao an'izany ary misy tetibola maro dia maro amin'izany a amin'ny eto Madagasikara fa tsy mimbokevitra aminy izay amin'le hoe tsy tokony atao lay teleferika zavatra samihafa zany teleferika iny a izy vatany ihany miramborsehany vola zay nalaina fa ny lalana ane ny firenena malagasy ny mamerina zay vola raha ohatra mitrosy ianao mamerina andeha ny lalam-pirenena zay atao ireny fandarana asa hafa mihitsy ny fanamboaran-dalana manerina nosy isan'ny tetikasa noketrehin'ny faritrana Alamanga sy ministerin'ny asa vaventy ary ny kômina Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana ny fanamboarana ireo lalana simba eto Antananarivo renivohitra na ao anaty andro fahavaratra aza dia azo tanterahana izany io a tena nianarako io raha izay nametrahany filohan'ny rajoelahy teto resaka lalana izany tena nianarako resaka fanamboarana lalana azo atao io ary azo atao io no manamboatra lalana hitanao vao maina ohatra zao ny andro zay azo atao la izy fa ny produit noir zany hoe mba tsy avy fotsiny ny orana fa hitanareo misy atao hoe manao lalana manko dia misy hoe couche de fondation a dia misy couche de base a dia couche de roulement. Couche de roulement a le goudron hitantsika ty ambony iny, couche de base a dia le vato a ao ambany. Zany hoe raha mbola tsy miatra n'iny couche de fondation izy dia mbola azotsika atao manamboatra anazy. Solona le couche de base a 0315 a vato toko hoe fasika ka hatramin'ny raiky amin'ny telopolo centimètre ny 3 centimètre ny angezany a zay zany la atao hoe tatovy anao dia azo ataontsika tsara mamboatra lalana fa tsy hoe rehefa avy ny orana dia tsy azo amin'nytaona mamboatra lalana zay koa ny hoe magagy tsisy manamboatra ny lalana dia miteny la olona hoe maninona no tsy amboarina manamboatra indray dia hoe fa maninona amin'ny andro fahavaratra zah manamasah mametoky atsika fa jereo zay lalana namboarina ireo a indrindra fa namboarin'ny faritra fa tsy simba zany io fa ny mety ho simba dia ilay tsy namboarina aritra mbolana ny asa fanamboarana lalana simba eto Antananarivo renivohitra tsy anelingelona nyfamovoizany nefa izany ary izana ateza tokoa efa nampanantena fotodrafitrasa mafy sy mafiorina any amin'ny faritra ny filoha andry rajoelina tao arin'ny fandalovan'ny rivodoza batsiray
Ți-a zis ita o iz ni favoază la niacea damni i s-a întucat ce-am tau rinjeni a luza vodzanar ni stai tu am țica Irene. Așa s-a narechizani, ni faca niti, a fost ce-a fost ce-a mai ce-a iti aniam ni fiena ni ulpirene la niacea bună am nizau. Elera pa mea na ni fana rena ni rufaccia si districa rav, e nu ni fandaluba ni batzrai, uni flupirenen. Marbe, irontunja taka ceagoavan. Stambusena ian kiu ni faravan. Eman lo nizani, te nampana tena ni anangana futuja fcia sa mafiurn, anem ni rotueran antunja taka ecea nu ni rivduzinjai ni flu anjrazwelen. Îți ia ce ana ni luza fuținian ni futuja fcia sa taun, fa ufa nana na wani puna minți rani in ambaran. Ni futuja fcia sa zaya na zupțiketu. Abisa zandi ya gimnaz, sati de tiba nana na zandi tuyega zandi na roo, gimnaz ya, de tuyega na anova na fiona na mi fana tanda atena futu. Fam tuyega amstona otu anzori pa mandatu na hivduz, zia ba afana na yanku, mandraya na rostu abun. Stona yanku ni zandi gimnaz, zandi ba uwete na loba na nilanuna na zaya, zaba na kakakaka ina tiketu, aloga na fivuni puknul, aloga na fiona ambe. Anovana nreua etika maru sikaraza, nuzan de ilaina, de ilaina. Nifanana, nifanafangana, zet snaazu. Anzantzum drafta anzare, atram yeg. Bravo! Anmelo batiki anzare, eto panafangana. Facea marbe, nu efenu tetez nifluta ori nifandaluban batzrai. Ankocea nifana renan, nimasuna yankiu, nisosial baoka wanirupuna nyarambun. Nuvatzina vatzindu, irochabun. Ewenkiu, nieza ca oa ni famerenana ni tuzca famenu. Amar bea nefa ni favoazana na vela ni batzrai. Anarivu nizau, irotuka cam tzmanan kelufena si tzmanan curasina curetu am ni firinen. Mieza ca manarna ni favoazana ni fitunja panzakan, sang bola anjasana ni akunzan, eu am ni fiena ni ulpirenena ni arambuina, vukac ni rivduzaru ni fanesva oție la curizai. Efa nisani reu la si bachachan re, efa fiakara na janu isa kani ftompa avara chata akizau, eni puna eni amini efa chaiva eni, manlo nizani rinj, dem du nietzke fa na diuve na toni reu tanura arima, manera na reu fa chaiva etu antana na rivu. Mi isa zadu isa nan reu tanura manatantere kizai asa fa na diuve nizai, manadu tatar, manali reu fa kuzai manitna ni la ka an janu, ari reu tzkiafna nu adoni zireu. Ni fiindu-a ni ernaș deu, de din țara Masai și a caz manga, nu n-a novani zireu, izai fana juvena izai. A feminista pe lui Mijai Rusecule a stumbni am ni club funcția, izai nu furu ni transparenții internațional. Tanți da o națini zan ni ana beireu închizi, ene ni vuni secule am ni adi am ni culculi. Nu totu se n-a joani, ni fi fana ja ampiain, e om ni club funcția să ni secule, n-a tantea ja n-a fiera miaz, fanam panazavana itini Sonia Andriani Rinasi anza rakotinorena. Manomboka eny fotony miainga amin'ny fanabeazana ny fanovana. Afana mampanjaka dia ny mbola kely any anatin'ireo ankizy tsirairay ny soatoavy ny fahamarinana sy ny fangararana ary ny tamberina andraikitra dia namolavola ny antsoina hoe Club Fongotra ny Transparency International. Tanjona ao anatin'izany ny anabe ireo ankizy eny anivon'ny sekoly manoloana ny ady amin'ny kolikoly. Misa 80 ireo Club Fongotra efa niorina amin'izao fotoana izao eto Madagasikara. Ma club anazy aloha dia izay membre an'ilay club no tena bénéficiaire direct an'ilay club, izany hoe misy ny sekoly sasany hoe classe de première ohatra tonga dia ao anaty club daholy, fa misy ihany koa ny sekoly sasany hoe ireo izay manolo tena irotsaka ao anaty club no membre an'ny club. Farafahakeliny izany misy olona folo ao anatin'ilay club ma club azy. Ny zavatra tena ataon'ilay izy izany dia manana animateur izay atao amin'ny Transparency International, animateur volontaire, dia izy ireo no manentana eny anivon'ireny sekoly ireny indray mandeha isan-kerinandro. Amin'ny ankapobeany fa misy ihany koa sekoly izay miteny hoe indroa isaky ny volana no misy an'izay fanentana an'izay, dia izy ireo izany no mitarika ny sahanasa rehetrarehetra. Sahanasa mety tarihany, mety misy motivational talk ao anatiny, mety misy débat ao anatiny, projection na film na asa tanana sy famakiam-boky isan-karazany. Misy telo ireo sekoly azo tombony amin'ny Club Fongotra, isan'izany ny lycée FJKM Andriamanarefo, ny lycée FJKM Anosy Vavaka ary ny lycée Anandorany Fotsy. Ny fameno amin'ny fanabeazana omena ny mpianatra ny fisian'ny Club Fongotra hoy ity tompona andraikitra
avy amin'ny sekoly efitra ikay mandriamana rehefa ity ka zava-dehibe tokoa mba hananana taranaka vanona sy vonona andray andraikitra. Araka ny baiboly moa zany sao dia ny voalazan'ny baiboly dia hoe ny fahamarinana, dia tsy fanipaka filifily an'izay voalazan'ny baiboly izay a ny tsangakevitra jireo ny kleb fongotra, dia tsy ny salasala izay a nandray tanana azy a rehefa mitady fiaraha-miasa dia nanaiky izay. Ny ankizy izany rena mazoto, rena mazoto ny ankizy amin'ny ady amin'ny kolokolo a satria zavatra efa nampiazana azy any am-piangonana ilay izy a, dia mitohy tonga dia mitohy mankany amin'ny sekoly ilay zavatra tonga any amin'ny sekoly amin'ny alalan'ny kleb fongotra, dia mazoto ilay ankizy. Dia nakoa moa mpanentana tanora dia mahafinaritra ny ankizy ilay miaraka aminy. Nototsaina tetsy amin'ny foibeny Transparency International androany ny fifanaraham-piahiana teo amin'ny mpandrindra ny kleb fongotra sy ireo sekoly mpahazo tombontsoa. Mampifanolana azy amin'ny Grande Bretagne ny governemanta britanika efa andalana ny sambo maorisiana anohanan'izy ireo ny fitakiana ireo nosikely ireo. Raha ny fanazavain'ny fanjakana ao Maorisy hatrany dia anao sarytany an'ireo resifa na ireo vatoaratra hita manodidina ireo nosy ireo ny manam-pahaizana maorisiana. Ny vondronosy tsisy agosy dia mbola tamin'ny fanjakana britanika rehefa nanasaraka azy tamin'ny Maorisy ny taona 1577 tahaka ny Îles Eparses mbola eo ambany fahefan'ny frantsay. Ny governemanta Maorisy dia hitarika ny dimaka any amin'ny nosy tsisy agosy. Leo arahantsika ny antsipriandray. Small island developing state. Manamafy ny fitakiana ny mahazy ireo ny vondronosy Chagos ny governemanta maorisiana tamin'ny alalan'ny fanambarana nataony momba ny fandefasana iraka any amin'ireo nosikely ireo. Fantatra fa andrafitra sarytany amin'ireo resifa na ny vatoarana hita manodidina ireo nosy Chagos ireo i Maorisy. Mampiseho dingana amin'ny Grande Bretagne izay mbola mitantana ireo vondronosy ireo izao fihetsiky ny governemanta maorisiana izao hoy ireo mpandinika ny fifandraisana iraisam-pireneny. Ny taona 1577 no nanasarahan'ny Royaume-Uni ny nosy Chagos tamin'ny Maorisy. Nisy fifanolanana teo amin'ny roa tonta vokatra izay satria dia mitaky izany eo ambany fiandriana ny Maorisy. Manohana azy ireo amin'ny tokony hamerenan'ireo nosy ireo ny firenena mikambana nanomboka ny taona 1577. Isy andiana Chagosiana efa nahazo taona voamarina fa isandreo ny tereny Grande Bretagne hiala ny fonenany tany antoerana 50 taona lasa izay ho ampiarahana amin'n'ity sambo alefan'ny Maorisy ity. Androany no hanaingany sambo ary azo ny ranomasimbe indianina misy ireo nosy ireo raha ny fanazavany Prime Ministra Maorisiana. Izany dia ho toy ny didina avoaka ny fitsaran'ny iraisam-pirenena tamin'ny taona 1578 izay nilaza fa tokony averin'ny Grande Bretagne amin'ny Maorisy ny nosy Chagos. Hetsika ara-politika avolenta ataon'ny Maorisy hitakinany zo fitompoana ireo nosy ireo izao fanapa-kevitry ny governementany izao hoy Grande Bretagne. Efa manatombo miaramila iarahana amin'ny Etats-Unis Grande Bretagne ao amin'ny nosy Diego, nosy lehibe indrindra ao Chagos. Namafisindry zareo britanika fa azon'ny Maorisy atao tsara ny mangataka ny Chagos rehefa vita ny ilan'izy ireo ity vondronosy ity, filana izay isan'ny manandanja indrindra eo amin'ny resaka fiarovana. Vao avy nanavao ny fifanarahana rahateo amin'ny fampanofana ny nosy Diego tamin'ny Etats-Unis ho hatramin'ny taona 1700 anefa i Grande Bretagne. Efa mahalala ny fisian'ity sambo maorisiana ity ny ministry ny raharaham-bahiny ao Royaume-Uni saingy nambarany lehibe ny diplomasia any an-toerana fa samban'izao i Maorisy no tsy nangataka alalana mialoha tamin'ny Grande Bretagne sy Etats-Unis ny amin'ny fikasana idirana ao amin'ireo vondronosy ireo. Efa hijany eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany isika sasy 30 taona antrany maizina no miandry ny filohan'ny Burkinabe teo aloha Blaise Compaoré voapanga ho tompon'antoka voalohany tamin'ny famonoanany filoha nodimbiasiny tamin'izany fotoana Thomas Sankara. Raha tsy ahivina dia maty nandritry ny fanonganam-panjakany Thomas Sankara niaraka tamin'ireo mpiara-miasa amin'ny sarombe folo. Miatoatra amin'ny volana mars zany ny fitsarana ity raharaha ity saingy nangataka ny fitsarana mba hiampanga ny Blaise Compaoré ny mpanotoina ny filaminam-pirenena
Si fane fana fena nani raza na chfre sanat kumba kumba mni vunul la ni fam panua vena mi aramila burkinabe. Telpultona anchan maizen izai nu saz metu az ni Blaise Compaoré flu burkinabe te walu onat ni rara pizaran na fati lai flu nu tumbias ntam zan ftoni. Ni faran volana oktobra lasa teo, nuna nukiti rara pizarana iti, sangi vose mba tsembarna atxan, nuni visini kriz politika indrunses tau Burkina Faso, den fanungana panzakana sini etxaketxa kiro vunjana dia distanen tueran. Taurini fangatani fiaru vanazi, dem tsa atxama numbka andruan, atxam ni volana marsa luni fitzarana ni Compaoré, onat ni rara sankara, nangataka ni apanganazi umeluka nuni fanuituina nan filamina panzakan, sin fanafena na razan, arfraisa na tskumba kumba tam na vununul, ni teonivu ni fanpanuava na ramiaramil. Tiafabela tam ni nafatesa ni Thomas Sankara, i Blaise Compaoré, refa niungana teom ni fitunjana tam ni tone fachambin ful siru arivu, arimpecha katani Côte d'Ivoire. Tstungana natchke ni ftopitsarana atrane nefizi, nu lavu ni anku, tam ni alala ni psul vava ni atxan, ni fandraisani anzara tam ni changa ni seu, ni dimembin fulu oktober, fitom valpul si sivunza tserivu, izai nam nuna ni Thomas Sankara, si ularumbin fulu af, piara miasa akakitam. Telpul tona antxan maizna yanku nu angata ni fampanu avan, usazan lai miara mila te walu, piandja ni Blaise Compaoré, izi zai votun, un tarke i recomando amuna ni Thomas Sankara tam zan fton. Tstunga nanachkia atxan ni fton pizarana azian ku iti komandante walu iti sachi den tsoka ni Burkina Faso nanuk entona enambin ful siru arriv. 87. Fat sinitza atxan in ampianz fitunina teo ni Russisi Ukraina ni flu francai Emmanuel Macron. Nana tanteja ka fiona natam ni flu rudu tizu mali. Tanz nou natin izao fiona ni zao ni sru ane ni fipoa ni ad mangatzik e om ni Rusi si Ukraine na jani nan barani flu Emmanuel Macron. Tat bavo, ma kaskai da aje. Na bian sfitu ni natam ni Rusi si Ukraine ni flu frantzai Emmanuel Macron na ditin ni fitz diana na tantan yantwej an atawa natin ni ruanjo. Na naiku fangata anui Vladimir Putin, aj ni laza fa itad ni fumba rehetra, isi ni fitunin eo amin'ny rotota ihany kio. Na izany aza nefa, tena namafy ny fandavany ny fidiran'ny Ukraine, ao amin'ny vondrotafika otana ny filoha rosiana. La ara-pahamehana ny isi ny fitoniana aingana eo amin'ny rotonta hoy ny filoha frantsay. Ankoatra izay, nisy ihany kio, ny fionan'ny Emmanuel Macron tamin'ny filoha ukrainienne. Mbola fanamafisana ny fangatahana fitoniana ihany izany. Nisalasala tamin'ny fampiantsoana fihavanana nefa ny filoha ukrainienne. Ahina ny mety isiana ambadika politika amin'izao fampiantsoana fitoniana izao raha ny nambarany. Afaka herinandro vitsy indray dia mbola hisy fionana ofisialy eo amin'ny Frantsa, Allemagne, Rosia ary Ukraine. Ho fandaminana izao ady izao hatrany no antonyizany. Mbola tsy nivahatra eto ny olana eo amin'ny firenena rotonta andrasana araka izany ny toy ny raharaha. Dia izay maresaka iraisanpirenena izay ihany koa tomboko lasi tomboko vavy no nanakantona ny fampahalalam-baovaontsika ho an'ny ity takariva ity. Toy ny mahazatra anao hatrany nefa milohan'ny tena isarahantsika dia leo aroso aminao ny vinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Indray mbava mahakasika ny toetry ny andro kosa indray miverina amin'ny volonandro fahavaratra indray isika amin'izao raha ny nambarany sampanampamantatra ny mety ho toetry ny andro. Isy noho izany ny rotsakorana any amin'ny tapany avaratry ny nosy raha homaina kosa ny andro any amin'ny tapany antsimon'ny nosy. Ho an'ny rahampitso kosa dia mbola andrahoana ny eto afovoantany sy ny any amin'ny faritra avaratra. Ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ao Sevastiana. Efatra amby roapolo degré Celsius ka hatramin'ny roa amby telopolo degré Celsius any maripana. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ary arahina rotsakorana ao Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka. Efatra amby roapolo degré Celsius ka hatramin'ny telo amby telopolo degré Celsius any maripana. Ho tsara kosa ny andro ao loatra mangory sy analanjorofo ary atsinanana saingy arahina rahona ihany izany. Eo anelanelany roa amby roapolo degré Celsius ka hatramin'ny raika amby telopolo degré Celsius any maripana.
ny fandimbiasany rahona sy ny masoandro ary varaina ro tsakorana kosa ao Bongolava, Itasy, Etoanalamanga ary Vakinakaratra. 8 degré Celsius ka hatramin'ny 8 degré Celsius ny maripana. Hotandrivondrahona kosa ao Morony Manihy, Masiatra ambony ary Orombe, ifandimbiasany rahona sy ny masoandro ao Vatovavy Fitovinany ary Antsimo Atsinanana. Eo anelanelany 9 degré Celsius ka hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ifandimbiasany rahona sy ny masoandro kosa ny Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy. Tombanana ho 30 degré Celsius ka hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Dia izay vinany mety toetry ny andro izay tomboka lasy tomboka vavy no nanakato nanatanteraka ny fiarahantsika ho an'ity takariva ity. Ankasitrahana feno ianao naharitra niaraka taminay teto hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tomboka lasy tomboka vavy. Veloma tomboka. Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsara Lalàna, Box 8 na Building Complex Ampiflou. Mateza Tolla manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tolondulé, Galvabac, Tuile Siam amin'ny looks ref izay tiavanao azy. Mateza Tolla ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Misy iporemona dôly zay aleandranga tanantsy rabe tamaga matsoanga mpampianatra petraikefa satrara dokotera professeur magistra investissez dans une valeur sûre. Ibrahim nanolotra anao teo ny le JT.